Faly mitsidika anareo any an-tokantrano ary faly miarahaba anareo izay eto amin'ny ekipan'ny Météo Madagasikara amin'izao hariva izao. Raha ny sary antsika amin'ny zanabolana dia ahitantsika an'ity andian-drahona ity ato amin'ny atitan'i Madagasikara. Amin'ny ankapobeny izany andian-drahona avy ato amin'ny ranomasimbe Indianina io fa noho ny tanjaky ny ala izay izany dia nahazo hery ny ala izay amin'ny ankapobeny dia voatsoka nankaty amin'ny faritry ny ampovoan-tany. Vokatr'izay, miaina ao anatina ririnina vetivety isika, tsy midika akory izany hoe tapitra tanteraka ny fahavaratra fa mbola hitohy izany fa anatina fotoana fohy aloha dia ao anatina ririnina. Raha ny toetr'andro voavinavina ho an'ny maraina ary dia ahitantsika orana tandrivin-drahona amin'iny faritry ny Sofia ary endrika orana malefaka hahery kosa izany any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara, izany hoe hatrany amin'ny faritry ny Diana ka hatraty amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana. Eto ampovoan-tany kosa dia erikerika no hitantsika vao maraina, izany hoe aty amin'ny faritry ny Analamanga sy Vakinakaratra ary Haute Matsiatra. Any amin'ny faritry Analanjirofo sy tapany atsinanan'i Sofia, izany hoe aty amin'ny faritry Betsiboka ihany koa dia mbola ahitantsika rahona ho an'ny maraina fa amin'ny ankapobeny hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny toetr'andro voavinavina ho an'ny hariva kosa dia hitohy hatrany ny orana aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara fa hiendrika tandrivindrahona rakotrika izany any amin'ny faritr'i Diana sy aty amin'ny faritr'i Sofia, Melaky ary Menabe. Ny aty amin'ny ilany atsinanana moa araka ny lazaiko teo dia mbola hitohy hatrany ny orana aty amin'ny faritra atsimo atsinanana ka hatrany amin'ny faritr'i Sava izany. Eto ampovoan-tany kosa dia lolovan-drahona ny hariva, mahazo ihany koa ny faritr'i Betsiboka izany hoe hisy rahona fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa indrindra aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso maraina ary dia somary hidina kely ny maripana, izany hoe eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 18 eo ny aty ampovoan-tany fa eo amin'ny 22 na 23 ka hatrany amin'ny 25 ny morontsiraky ny Madagasikara. Raha ny maripana vao vinavina ho any ambony kosa dia any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny no ahitantsika ny mafana, izany hoe eo amin'ny 33 degré eo izany fa ny eto ampovoan-tany dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 26 degré. Raha ao amin'ireo tanàn-dehibe any ivelan'i Madagasikara ianao dia andrahona any amin'ny faritry ny Paris sy Milan ary Johannesburg ary ahitantsika orana kosa any Nairobi fa endrika tandrifindrahona rakotrika izany any Bangkok. Raha amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara dia hanao tany andro mitanikorana any Maurice ary hibaliaka tanteraka ny masoandro any Comores sy Seychelles, hifandimby rahona sy ny masoandro any La Réunion. Dia toy izay sy toy izay indray tompokolahy sy tompokovavy nahazo naroso fa dia mamerina ny fisaorana fanarahanareo tsy tapaka ny fandaharana Météo ary mirary soa anareo amin'ity takariva ity. Veloma tompoko.